Androany indray isika miteny izao. Fa talohan'izay aloha, mbola ny frantsay ihany anie niangavy ahy hanampy an'i Andriamatoa Rajoelina hanala an'i Monsieur Ravalomanana. Vavolombelona an'izany ny tenako. Tao Villa Madrid. Dia hoe, za hoa tsy mpanao coup d'Etat. Efa intelo aho tsy nanao coup d'Etat, nangatahana hanao coup d'Etat contre an'i Tsiranana, tsy nanaiky. Efa indroa nanao, nasaina nanao coup d'Etat contre amin'i Ramanantsoa, général, tsy nanaiky. Zao aho tadiavinareo hanao an'izany, ekeko satria tsy coup d'Etat io. Satria tamin'ny 18 avril 2002, Andriamatoa Ravalomanana dia nilaza, nanoratra mihitsy, voasoratra izany ary azo amin'ny horonantsary sy horonam-peo any amin'ny Union Africaine, hoe nous sous-signé Son Excellence Didier Ratsiraka, Président de la République, et Madame et Monsieur Marc Ravalomanana, candidat à l'élection présidentielle. Sommes convenus de ce qui suit, 1, 2, 3, 4, 5. Doan'izany hoe miaiky izy fa mbola tsy lany tamin'ny 2002 fa nanao autoproclamation izy. Dia iza no nanampy azy? Andriamatoa Stanislas de la Boulaye. Iza nangataka tamiko hoe hanampy an'i Andriamatoa Rajoelina? Frantsay. Nekeko satria tsy coup d'Etat iny puisqu'il n'est pas chef d'Etat. Fa zao ny fanarahana iny, miala Andriamatoa Ravalomanana fa tsy misy mandatsa-drà. Ary rehefa vita izay hanao transition concertée, 14 mois, 18 mois maximum, transition concertée, je ne veux pas de place. Dia hoy izy Andriamatoa Rajoelina, mbola velona izy io azo anontaniana. Nanontaniako ny frantsay, manaiky an'izay ve Rajoelina, Andriamatoa Rajoelina? Eny hoy izy, manaiky an'izay izy, non seulement il accepte, mais il va venir vous voir. Tonga tao an-trano izy, dia hoe manaiky tanteraka aho izy, ary za mihitsy no hitsena anao any Ivato rehefa miverina ianao. Ka hoy izy hoe ao foana ny vahiny mibaiko antsika amin'izao fotoana izao, mbola ny Quai d'Orsay mibaiko antsika, tsy mety. Vous vous rendez compte? 53 ans après l'indépendance, Paris est déçu de la candidature de Ratsiraka, qui a déjà fait deux mandats. Lapsus psychanalytique, ça, lapsus calami. Qui a déjà fait deux mandats, dikan'izay, aoka izay ny anao. Tsy on est déçu de la candidature de Ratsiraka, de Madame Lalo Ravalomanana, Rajokiny, de Andry Rajoelina. Nahoana sy nitenenina ary ireo sasany le fito hafa lazainao teo, fa izay ihany no teneniny. Mbola Paris ihany, mbola mibaiko. Dia tonga ny SADC, dia manara-drenirano, kofehy manara-panjaitra. Dia tonga ny Union Africaine, dia ohatran'ny boloky manara-drenirano, kofehy manara-panjaitra. Koa izay hoe, aa, ok izay, tsy lasa kosa e. Zay mahita vahaolana ho an'ity krizy ity raha avela nareo hamaha ny olana izahay Malagasy.